Mahatonga anay manao fitokonana an'izao tompoko, zahay mako zay miaramila, nouvelle marangazé promotion de 2018, zahay io zany miaramila efa rangazé ara-dalàna de niasa mandritra ny herintaona, naparitaka any amin'ny mission spéciale am BA, premier BA, deuxième BA, misy any Maintirano, nefa i Ranamalala nefa mahazo namanay sasany promotion nay maty an-drano voatifitra ny dahalo, misy tapa-tongotra, misy tapa-tanana. De i après aty any zahay avy any amin'ny mission zahay ni-convoquer-na tsikiraidray zay bandy tandrify hoe tratran'izao soky zao. Fa hoe misy hosoka ny dossier-nay, zay zany motif andreo hoe misy hosoka dossier-nay. Afaka herintaona reo vao mahita hoe misy hosoka ny dossier-nay. Ka gaga zahay hoe mampisy hosoka anazy hoe ahoana, taiza moa reo tamin'ny déposer-vanay dossier tsy nahita zany hosoka zany. Fa nampiasaina zahay anatin'ny herintaona, tsy nomena karamanay ana 11 volana io, mbola tsy nomena koa ny indemnité tany mission spéciale, fa avy de niroasy zahay amin'ny asanay. Ka malahelo zahay ankehitriny, zay mahatonga anay mitokona amin'izao raha zao. De efa maro dingana nataonay amin'ny télé sy gazety, nefa tsisy mihaino mihitsy zany zahay hatreto. Ka manao antso avo ny président Andry Nirina Rajoelina zahay fa tsy heno zao problème mahazo anay zao. Fa misy miboky azy ato ambany zany zay taratasy alefanay makany, na amin'ny poste na amin'inona na amin'io, tsy tonga any amin'ny président le izy. Ka malahelo zahay, président, jereo akaiky ny momba anay fa mijaly ny vadinay manjanaka anay. Hanao inona moa zahay zao nisorona amin'ny asanay io? Inona zany hataonay? Le zavatra fa namonoanay fo, fa nandanianay fotoana, nefa zao nahazo anay najanona tampoka amin'ny asanay. Ka malahelo zahay, mitaky ny zonay hoe hiverenanay amin'ny asanay ny sy ny karamanay noho ny indemnité-nay. Misy amin'ny 200 eo zany, zay no tena marina amin'io. De ny tena takinay zany hoe aiza le zon'olombelona, maninona tsy mba jerevana ny tena marina a? Fa nga izy ty hoe miaramila hoe resaka baiko de anaraka an'izay, zay nge ny asa e, convocation ne sonianao ara-dalàna e, pour compter du 1er janvier ary avy eo a nanilenao le engagement le bandy a taty amin'ny 31 décembre, aiza zany le karamanay pour compter du 1er janvier ka hatramin'ny 31 décembre? Ianao ne tsy manaja ny zon'olombelona e, inona raha naloanao le karamanay de nesorinao zay, zay ne nalefanao spécial commando BA tany io e, tokony mba alohanao zany le volanay, aiza, inona zany zao ny ataonay, anao inona zay? Zay nefa mahay karazana basy firy, efa dimy, enina, firy, inona ny ataonay? Fa zahay zany mitaky ny zonay zahay maha olombelona, zay zany tena mampalahelo anay, hiverina amin'ny asanay maha miaramila anay, zay zany tena tadiavinay no hazahoanay ny rappel anay sy ny rahanay. Toy ny porofon'izany, toy ny le convocation ara-dalàna io losin'io zahay io, matoa zahay ny tafiditra amin'ity tafika ty, misy dikany ary misy antony, fa tsy nitafiditra amin'ny koro avao. Tsara marina fa maro ny bandy mikarakara engagement eran'ny manera Madagasikara, fa matoa zahay zao nanasansy, donc zany tsisy hosoka. Fa aty aoriana rozy afaka herintaona latsaka vao mahita hoe misy hosoka ny dossier-nareo. Taiza zareo tamin'ny déposer-vanay dossier, tsy nahita zany hosoka zany. Ary faharoa manarakin'izay, zahay la mametraka demande androany mikarakara engagement, tsy mivaly rapitso, fa après 3 mois, 2 mois zay zany vao mivaly le engagement.